fahamarinana manandratra ny firenena. Ry avy malala ao amin'ny tompo dia mbola ao ampitomboina aminareo mandrakarivany e ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen. Hivavaka isika ry avana. Mankasitraka anao Andriamanitra ray zanaka fanahy masina izahay, fa noho ny famindramponao dia mbola afaka indray hamaky sy andinika ny teninao ary hitahiry izany eo ambany fitarihan'ny fanahy masina izay angatanay hatrany ry tompo. Ameno anay tsirairay ary dia ho feno famirapiratany voninahitra ao ny fotoana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra iarahantsika mandinika amin'n'ity alahady ity ry havana dia izay voasoratra ao amin'ny bokyny Tantara. Tantara faharoa toko fahatelo ambin'ny folo ka ny andininy fahatelo amby roapolo farany ary toizantsika izany eo amin'ny toko fahefatra ambin'ny folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina. Rehefa hita ary dia toy izao ny vakiny amin'ny anarany tompo. Ary abia lasa nodimandry any amin'ny razany dia nalevina tao an-tanànan'i Davidy izy ary Iasa zanany no nanjaka nandimby azy ary tamin'ny andro ny Iasa dia nandry folo taona ny tany. Ary Iasa nanao izay tsara sy mahitsy teo masony Jehovah Andriamanitra fa nandrava ny alitaran'ny firenena hafa sy ny fitondrana avo izy fitoerana avo izy sady nanorotoro ny tsangambato tsampy ary ny kiapa ny Asera. Ary nandidy ny Joda hitady an'i Jehovah Andriamanitra ny razana izy ary hankato ny lalàna sy ny didy. Ary nandrava ny fitoerana avo sy ny tsangakazo ho an'ny masoandro teny amin'ny tanàna ny Joda rehetra izy dia nandry fa izay ny fanjakana teo anatrehany. Ary nanao tanàna manda tany Joda izy ka dia nandry fa izay ny tany fa tsy nisy ady tamin'izany andro izany fa Jehovah no nanome azy fiadanana. Dia hoy izy tamin'ny Joda, andeha amboarintsika ireto tanàna ireto ka asintsika manda manodidina ny tilikambo ary vavahady mihidy raha mbola azontsika zakaina ny tany. Fa efa nitady an'i Jehovah Andriamanitsika isika, eny nitady azy isika ka nanome antsika fiadanana amin'ny manodidina izy ary dia namboariny avokoa izany ka tontosa tsara. Amen. Ry avy malala ao amin'ny tompo, tamin'ny fotoana ny andohan'ny fanjakan'ny Iasa no miseho ny tantara. Zanak'i Abi mpanjakan'i Joda izy ary arak'izany dia izy no nandimby andrainy. Mpanjaka tany amin'ny faritra atsimo tany Joda Iasa. Ary araka namakitsika ny teny teo dia tena mpanjaka feno fanajana, feno fahatahorana ary fankatoavana an'i Jehovah Andriamanitra. Ary voalaza fa tamin'ny andro nanjakan'i Iasa dia nandry folo taona ny tany. Nandry ny tany izany hoe tena niaina tao anatin'ny fandriam-pahalemana ny vahoaka, azo ambara mihitsy hoe niaina tao anaty fiadanana izay raha teo ny voalaza ato. Izany hoe tsy nisy ny korontana teo anivon'ny fiarahamonina, tsy nisy ny ady, tsy nisy ny fifandirana fa tena nanjaka ny filaminana. Ary azo inoana fa tena toteny mamiotitra tamin'ny vahoaka ny mpanjaka ary dia nanana fankatoavana ny mpanjaka ihany koa ny mponina. Azo inoana fa mpanjaka tena niaina tao anatin'ny fahatahorana an'i Jehovah Iasa. Ary ambaran'ny tenin'Andriamanitra ry havana fa ny fahatahorana an'i Jehovah no fiandohampahendrena. Koa rehefa ny olona, ny mpitondra, ny mpanjaka no matahotra an'Andriamanitra izany hoe manam-pahendrena dia mahafantatra sy miaina ny atao hoe fahamarinana sy manao kolikoly, tsy mangalatra, tsy manodikodina ny fananan'ny hafa, mahafantatra sy miaina ary mampiatra ny atao hoe rary ny sitsiny ary indrindra koa mahafantatra ny adidy ny andraikitra napetrak'Andriamanitra eo an-tsorony. Ny andraikiny moa dia tsinona fa hitsinjo ny fiainan'ny vahoaka, manao izay ampiadana ny vahoaka ary azo inoana marimarina
fa ny mpanjaka Henry dia mahay mifidy ihany koa olona manam-pahendrena sy manam-panahy ho mpanolo-tsaina ao an-dapany. Ary azo inoana koa fa noho izany fitondrantena sy fitondrana mendrika nananan'ity mpanjaka asa itya dia nahita sitraka tamin'ireo mpiarabelona taminy izy ary koa nahita sitraka tamin'i Jehovah Andriamanitra. Dia averintsika vakina nge ny amin'ny toko faefatra ambin'ny folo kareo andiny efatra voalohany ireo hoe: ary asana anao izay tsara sy mahitsy teo mason'i Jehovah Andriamanitra fa nandrava ny alitaran'ny firenena hafa sy ny fitoerana avo izy sady nanorotoro ny tsangambato tsampy ary ny kiapa ny asera ary nandidi ny Joda hitady an'i Jehovah Andriamanitra ny razana izy ary hankato ny lalàna sy ny didy ary nandrava ny fitoerana avo sy ny tsangakazo ho an'ny masoandro teny amin'ny tanànan'i Joda rehetra dia nandro fa izay ny fanjakana teo anatreny. Eny ry havana, mahafinaritra ny mahita mpitondra fanjakana, filoham-panjakana, filoham-pirenena tahaka ity mpanjaka asa ity. Mahafinaritra ny fananana mpanjaka toy izany, mpanjaka izay manana ny fanahin'Andriamanitra, tarihy ny fanahin'Andriamanitra, miasa eo ambany fitarihan'ny fanahy masina ary tsy olombelona no atahorany fa ilay Andriamanitra ao an-tampon'ny loha, ilay Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina. Ary ny mpanjaka tahaka ny asa dia tena azon'Andriamanitra atao fitaovana ampilamina ny tany hikarakara izay tena mahasoany vahoaka ary amin'izany dia mahazo voninahitra ho azy Andriamanitra ndrenanahary ilay nahary azy tongotra manontanana sy nahatonga azy eo amin'ny toerana mahampanjaka. Marina tokoa ry havana fa azon'Andriamanitra ampiasaina avokoa nge ny olona rehetra e, ny karazan'olona e, na manana na ory, na mainty na fotsy, na olondoza be sy masika, na matahotra azy Andriamanitra na tsy matahotra azy. Eny ry havana, tena azon'Andriamanitra ampiasaina araka ny maandriamanitra tsy manantsahala tsirefesy mandidy souverain hoy ny teny frantsay, tompony hery sy ny fahefanatra any an-danitra sy ety an-tany. Ary tena marina fa eo ambany fifehezan'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra. Fa ny zavatra hitantsika ato anatin'ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara ny mpanjaka feno frereana to andry Nebokadnezara, zany hoe olona mpanjaka ratsy fanahy, olona masika ampiasain'Andriamanitra ihany koa faninina hikapoka hitondra famaizana ho an'ny vahoakany rehefa maniratsira ny vahoaka, rehefa lasa miodina, izany hoe rehefa mafiatoka ny olona miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra ka lasa manaraka andriamanikafa, lasa manompo sampy. Fa ny olona ny mpanompo tsara fanahy kosa, mpanjaka matahotra an'Andriamanitra, ampiasainy hanafaka ny vahoakany amin'ny fampahoriny ny fahavalo. Toy izany tadidintsika ny fidianan'Andriamanitra any Mosesy hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy tany Egipta mba ho lasa firenena afaka tsy handevozin'ny farao sy ny egiptiana intsony ny zanak'Israely. Eny ry havana, ny ratsy sy fanahy ampiasain'Andriamanitra hitondra famaizana ho an'ny vahoaka mpaniratsira hikapoka mba hahatonga ny vahoaka hatsiaro tena ho tonga saina ka hiala amin'ny ratsy fanaony, hiala ny fanompoan-tsampy ka hiverina amin'Andriamanitra tokana. Fa ny olona ny mpanjaka tsara fanahy kosa tahaka ny asa ampanaovin'Andriamanitra inona? Asa tsara, asa fampandrosoana, mitondra fandriam-pahalemana, mitondra fiadanana ho an'ny mponina, ho an'ny vahoaka. Fantatsika fa rehefa misy ny fandriam-pahalemana afaka miasa malalaka ny olona, afaka manao asa fampandrosoana ara-dalàna, raorooro sy tahotra ary tebiteby tokoa mantsy ry havana no iainan'ny mpiarabelona, zany hoe raha mandry andriranantsy ny mponina satria voaroba ny trano ny tsinona ka misy ratsy fanahy mangalatra ny taniny, misy olona tsy matahotra an'Andriamanitra, misy sopatra ny fananany, eny misy olon-dratsy mamaky hatramin'ny fasandrazany aza, dia mazava ho azy fa tsisy asa ho vita, tsisy fampandrosoana azon'ny vahoaka tanterahina. Ao anatin'ny tebitebi-tsaina ateraky ny tsy filaminana dia inona moa fa handositra ny toeram-ponenana nge hitsoaka onona ny velan'ny tanindrazana nge? Izany no masaka ao an-tsain'ny be sy ny maro ary izay afaka manatanteraka dia manao ary tsy afaka hanomezan-tsiny na iza na iza izany. Anisan'ireo fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra, fanajanan'Andriamanitra ry havana, ny fanorodanana ny tsangambato tsampy miorina ao an-tanana iray. Ary anisan'ny tena zavatra ny masoan'ny mpanjaka asa izany. Andriamanitra tokoa mantsy ry havana manambara amin'ny vahoaka sy ny mpifehy azy toy ny mpanjaka, ny mpisorona sy ny sisa
fa tsy maintsy arodana nitsangambato tsampy. Ao anatin'ny lalàna nasain'Andriamanitra nitandremana zanak'Israely zany raha nizotra ho any amin'ny tany Kanana izy ireo. Hitantsika izany ohatra ao amin'ny bokin'ny Eksôdôsy, Eksôdôsy toko fa telo amby roapolo eo amin'ny andininy fa efatra amby roapolo izao no vakiny amin'ny anaran'ny tompo ny tapany faharoa. Fa aringany tokoa ary toritory tokoa nitsangambato tsampiny. Zany mahafatr'Andriamanitra. Ary dia miverina koa izany ohatra ao amin'ny Deuteronomia toko fahenina amby folo ny andininy faharoa amby roapolo. Ary mbola ao anatin'ny bokin'ny Hosea mpaminany koa aza toko fahafolo andininy faharoa amin'ny tapany farany voalaza fa manao hoe amin'ny anaran'ny tompo Jehovah mihitsy no hanimba ny alitara sy handrava ny tsangambato tsampy. Ry havana, raha misy zavatra halan'Andriamanitra, raha misy ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa fahavetavetana eo masony ary tena mampirehitra ny fahatezerany dia ny fanompoany tsampy. Izany hoe ny fanoloana azy Andriamanitra amin'ny zavatra hafa. Ary ny zanak'Israely izay firenena nofidian'Andriamanitra tao anatin'ny firenena marobe dia tena mahasarim-piaran'Andriamanitra k'izany raha ny amin'ity resaka mahakasika ny fanompoana azy Andriamanitra ity ry havana. Hanika tena nahafaly an'Andriamanitra tokoa izany fanehoanam-pahabe maso nataon'ny mpanjaka asa fa tena miaina sy mampiaina ny vahoaka ny didy ny lalàna ny sitrapon'Andriamanitra izy. Ary na dia mpanjaka azy izy dia asehony ho hitan'ny manodidina, ho hitan'ny vahoaka, ho hitan'ny firenen-kafa fa averina indray fa na dia mpanjaka azy izy dia nasehony fa mbola misy lehibe lavitra noho izy amboniny mifehy azy izay tokony atahorana, tokony hajaina, ankatoavina dia tsy iza fa Jehovah Andriamanitra, Jehovah irery ihany, Jesosy Kristy irery ihany. Eny, ankatoavina ny teniny, arahina ary tanterahina ny sitrapony. Koa rehefa misy baiko men'Andriamanitra mazava ho azy fa ny mpanjaka, ny mpifehy, ny mpitarika aloha ny manatanteraka. Izy aloha manome ohatra voalohany dia manaraka mora foana ny vahoaka eo ambany fifehezany. Isika mantsy matetika dia voasaka ny atao hoe laïcité izay tsy midika nge hoe tsy mivavaka fa miavaka tsara ny mpitondra fivavahana any am-piangonana sy ny mpitondra fanjakana any amin'ny firenena fa samy tokony aseho aneho fa kristianina rehefa eo misehatra misy azy. Ary rehefa ny lehibe ny mpifehy ny mpitondra no sanatry mpitondra fanjakana ny maniratsira na koa sa tena mijoro amin'ny maha-olon'Andriamanitra azy fa maninona menatra matahotra ny manodidina, matahotra sao halan'ny jentilisa, sao tsy fidian'ny mpino kristiana intsony amin'ny fifidianana manaraka. Eny, samy maneho am-pahabe maso fa mivavaka amin'Andriamanitra tokana dia mahazava ho azy. Fa fantatr'Andriamanitra nge izany e, hitan'Andriamanitra izany tsy fahasahiana mijoro izany, hitany fa menatra ny iseho kristianina mivavaka sy manompo an'i Jesosy Kristy ka hoana hoy ny tenin'ny tompo mahazava tsara. Ny olona menatra miseho am-pahabe maso fa manompo azy Jesosy Kristy dia ho menatra izany olona izany koa izy rehefa eo anatrehan'ny rainy. Ary tsy ho an'ny zanak'Israely ihany ny teny ry havana, tsy ho an'ny mpanjakan' Israely tany amin'ny fanjakana avaratra na ho an'ny mpanjakan'ny Joda tany amin'ny faritra atsimo ihany zara roa mantsy fantatsika ny fanjakan' Israely fa ho an'ny firenena rehetra, ho an'ny fanjakana, ho an'ny mpitondra fanjakana rehetra ihany koa. Eny, ho an'ny mpitondra eo amin'ny sehatra rehetra ihany koa. Eny, miantefa amintsika rehetra ny teny. Koa rehefa hitan'Andriamanitra ny fahatahorana sy fanajany asa mpanjaka azy Jehovah Andriamanitra dia say satria say nanodana nitsangambato tsampy izy dia inona no seho nahita sitraka, nahita fitita amin'Andriamanitra izy. Rehefa tena miaina ao anatin'ny tahotra ny fanajanan'Andriamanitra ny mpitondra faly ny tompo. Ary izy mihitsy ange izy no misahirana mandray an-tanana ny zavatra rehetra, ny ady rehetra araka nambarany Jehovah Andriamanitra hoe izaho hiado anareo. Ny fanafiana ny asiparana ataon'ny fahavalo izy mandray an-tanana an'izany. Ary nanaraka tsara ny vakitenisika ry havana dia ho namarika fa tena nahavita asa tsara ny mpanjaka asa niaraka tamin'ny vahoakany. Hainy mpanjaka io ny nanentana ny mponina, nampirisika an'ireo mponina ireo hanao inona asa
sady natoky azy ny vahoaka nahay ny fanome tanana tamin'ny vahoaka ny mpanjaka ary tsy mahagaga raha hoy ny voasoratra eo amin'ny tapany farany eto amin'n'ity toko mpanjaka faharoa toko faefatra ambin'ny folo andininy fahenina tapany farany itya zao ny vakiny amin'ny anaran'ny tompo eny nitady azy isika ozy izy iasa an'andriamanitra zany ka nome antsika fiadanana amin'ny manodidina izy ary dia namboariny avokoa izany ka tontosa somantsara tontosa avokoa zay nokasain'ny mpanjaka atao niaraka tamin'ny vahoakany ry havana ny fanirintsika eto amin'n'ity fandaharana ny fahamarinana manandratra ny firenena itya dia mba hananan'ireo mpitondra mpitondra fanjakana eto madagasikara faendrem-panahy fa atahorana fanajana an'andriamanitra tokana an'andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina tsy hanompo afa-tsy ny andriamanitra ny baiboly dia andriamanitra i abrahama sy isaka ary jakoba andriamanitra rainy jesosy kristy ary izany atonga an'andriamanitra handrotsaka ny fitahiny amin'n'ity firenentsika ity hanome fiadanana ho an'ny vahoaka takzay ny seho tamin'ny andro ny asa hampiaina ny fiarahamonina ao anaty filaminana sy ny fandriam-pahalemana ka dia ho tanteraka tokoa ny hiram-pirenentsika hoe hiadana sy hofinaritra sambatra tokoa izahay eny ry havana tsy hijanona ho tonikira hiraina fotsiny anie izany fa mba ho tanterahan'andriamanitra eto amin'ny firenentsika ary nefa tsy ho tanteraka izany raha tsy tena miverina amin'ny andriamanitra isika indrindra ny manam-pahefana rehetra isan'ny tokony dia ho an'andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina ny dera sy ny laza ary ny voninahitra zay fa azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay ary ho amintsika rehetra ny ny fiadanan'andriamanitra mihoatra noho ny fahalalana rehetra amen hivavaka isika ry havana ry andriamanitra rainay tsara indrindra akory ny alehibe ny afatrao akory ny amamy ny teninao ry tompo zay mamelombelona ny fanantenanay fa hay tokoa moa misy zavatra iray loa lehibe ary zay ihany ny tena takinao aminay indrindra fa amin'ny mpitondra firenena ry tompo dia niseho fa ampay be maso fa tena olonao manajanao mahay manome voninahitra anao ary tena vonina ihany ko hikarakara ny vahoakanao andriamanitra ka ampisy ny fiadanana eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny tany sy ny fanjakana eo amin'ny firenena ry andriamanitra rainay tsara indrindra o miray fomiraisaina amin'iray fitiavana izahay araka ny teninao mitondra amin'nybavaka anyity madagasikara nosy malalana ity ka dia inao jesosy kristy no anjaka eto ary ny fanjakana nao andriamanitra dia iorina eto madagasikara araka ny vavaka ny ampianaranao jesosy kristy ho tonga ny eny fanjakana ao andriamanitra ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra amin'ny anaranao ry jesosy tompo no anandratana izany tonombavaka izany amen ry havana tapitra ny fandarantsika koa dia miheriny indray manome anao fotoana raha tahiny ny tompo dia manao veloma indrindra tompoko fahamarinana manandratra ny firenena